mahereza matanja ary zany indrindra no firarintsoa atolotra ianao ety am-piandohana atao anatin'izao fandaharana izao mirary fiadanan'ny tompo aminao sy ny ankohonanao ihany koa izahay ary manasanao mpitiavana izay anaraka hatramin'ny farany izao fandaharana izao ny tapany voaloha iarahantsika amin'ny dokotera Andriatsina anovo torohevitra ara-pahasalamana isika vaovao indray amin'ity amin'io tia manasanao zahay tsisy araka aminay tapany faharoa kosa dia ny fampaherezana iarahantsika amin'ny pastora Ratsaka Sotra Paul ary ny hira no entsika mandravaka ny fiarahana ko manaratra amin'ny farany tompoko. Dia faly mitsidika ny tokantranontsika tsiray avy indray amin'ny fandaharana mamy ny miaina indray isika. Ao anatin'ny fotoana lavalava isika dia hijery lohevitra ngezabe indray dia mikasika ny fanatanjahantena izany na ny fampiasam-batana. Exercice physique eo isika amin'ny teny hafa. Ny olombelona mantsy dia nofonin'Andriamanitra mihitsy mba hiasa vatana. Satria misy ny tongotra, misy ny tanana, misy ireo ozatra isan-karazany izay natao ampiasaina izany. Ary raha ohatra antsika hoe somary mijery eo amin'ny baiboly ohatra dia any amin'ny Genesis ihany dia efa voalaza mihitsy fa napetraka tao amin'ny saha anankiray ireo razambentsika dia Damaseva zany dia natao hikarakara, hiasa, hitandrina izany saha izany, zany hoe mampiasa vatana izany. Izany hoe programan'Andriamanitra mihitsy zany. Noforonina mihitsy zany olombelona mba hampiasa vatana sy hanao fanatanjahantena. Ka ny fanatanjahantena dia tena ilainy tsika eo amin'ny fahasalamana. Andeha rehefa tsika hoe inona avy ary ireo tombontsoa azo avy amin'ny fanaovana fanatanjahantena na fampiasam-batana. Ny voalohany ngezabe amin'izany dia ny mikasika ny amin'ny fo sy ny lalan-drà. Ny fanatanjahantena dia mampikoriana tsara ny rà. Atosiky ny fo zany any amin'ireo faritra lavitra indrindra ny rà, ka vokatr'izay dia misokatra avokoa ireo lalan-drà majinika hatrany amin'ny ratsana majinika zany indrindra any amin'ny atidoha, ka mitondra ny oksizena makany amin'ireo faritra rehetra izay mila izany. Dia mahatonga ny lalan-drà zany alefaka, atonga azy ho souple, elastika, zay tena tsara zany ka atonga azy tsy mora tapaka. Tsika amin'izany fa tena ilaina zany. Io fanaovana fanatanjahantena io ilaina fampiasam-batana ka dia lahoery ary tompoky lahy sy tompoky vavy fa tena asoantsika ny fanaovana fanatanjahantena. Izay hoe satolotra androany dia amanaraka indray. Tsino nariraiko rato tsy teo ianao, resila hatrany saiko fitiavany ianao. Lairanao no nisandainao ny fiainako ety, tsy atao very mai Jesu lay fonao ty. Tsino nariraiko rato tsy teo ianao, resy latra ny saiko ny amin'ny fitiavanao. Ody ovire ny foko mau ho anao indray, iorinany fino ko anao mandraiky izay. Ko avao zireny saiko ny te
ny fanahy ome faly miarabantsika rehetraindray tratra nyity fotoanandroany ity. Andriamanitry ny fiadanana ne ameny ny fo tsiraray avy, ameny ny tokantrano tsiraray avy. Ka ny fotoana izay iarantsika eto dia fotoana izay azaontsika manovo hery sy fahalalana ary mahatonga antsika anakaiky an'Andriamanitra bebe koa hatrany. Ry havana, ny anarantsika tamin'ny lasany amin'ny atao hoe fanabeazana feno. Adidy lehibe izay sahany ny ray aman-dreny izany. Hitantsika fa ny tokantrano dia sekoly. Resahana matetika ny amin'ny atao hoe fanabeazana fototra. Fanabeazana fototra sekoly, fanabeazana fototra. Raha ny tena marina ne, ekena fa fanabeazana fototra ireny sekoly ireny, lay ambaratonga voalohany. Dia izao, ny tena fanabeazana fototra dia ny tokantrano. Ny tokantrano dia fanabeazana fototra. Ao zany ny tena fototra izay apetraka amin'ny fanolokoloana an'ireo ankizy. Koa ho antsika ray aman-dreny, isika zany no mpampianatra amin'ny fanabeazana fototra. Ireo ankizy no mpianatra amin'izany ary ny tokantrano no sekoly amin'izany. Koa izao ary, ho antsika dia adidy lehibe ary tombontsoa lehibe izay omen'Andriamanitra antsika tsiraray avy izany. Dia ny amin'ny hoe hanabeazana, anaovana mihitsy hametrahana ny fototra na ny fanorenana ny fanabeazana eo amin'ny lafiny rehetra ho an'ireo ankizy izay adidy napetraky ny tompo ho antsika tsiraray avy. Ary tombontsoa ihany koa izany. Mba azahoana manatanteraka an'izany dia ilaitsika ny manana modely. Modely sy taranja izay ianarana. Ny sekoly tsiraray avy manko dia manana taranja ary ny sekoly mahomby dia mahomby dia manana modely arana ihany koa ireo mpianatra. Ka izany no mahatonga azy ireo ahomby kokoa eo amin'ny fiainana. Iza ny modely ao amin'izany tokantrano izany, amin'izany fanabeazana fototra izany, dia ny tokantrano tsiraray avy, ny ankonana tsiraray avy. Iza ny modely? Ny anarantsika tamin'ny lasa ny amin'ny hoe Kristy no modely ho antsika. Ary mbola averina indray izany. Averina izany ao amin'ny Matio 1:20. Iza ny mpampianatra? Mpampianatra modely amin'izany sekoly lehibe izany dia ny sekoly ao tokantrano, ny ankonana. Dia izao no voalaza ao amin'ny Matio 1:20 ary ny andininy 8:20 sy ny andininy 7:20. Mankanesa aty amiko ianareo rehetra izay miasa fatratra sy mavesatretana, fa izaho no anomenareo fitsaharana. Dia izao no voalaza amin'ny andininy 7:20. Iento ny zokako ka mianara amiko, izany hoe izany mpampianatra, ianareo no mpianatra. Ka ny mpampianatra modely izany dia Kristy. Mianara amiko, fa malemy fanahy sady tsy miavonam-po aho, dia hita fitsaharana ho an'ny fananareo ianareo. Kristy no modely. Namela fianarana ho antsika izy. Izy no mpampianatra antsika mba azahoantsika koa mampianatra an'ireo ankizy ireo. Izao manko ny mpampianatra tena mahay dia mpampianatra mitohy mandrakariva ny fandaliana, ny fahalalana. Tsy mitsahatra izy ny mianatra, fa mbola mampianatena ary mbola mety manaraka programa hafa mihitsy azy izy. Ka izao ny ray aman-dreny ihany koa zany izy tokony mpampianatra toy izany. Mpampianatra tsy mionona fotsiny amin'izay nianarana hatramin'izay dia io foana no verimberina, tsy ry havana, fa ny mpampianatra tena mandroso dia mpampianatra mampitombo fahalalana,
mampitombo ny fahaizana azahoana manatanteraka n'izany adidy izany antsakany sy andavany. Koa eto izany mba azahoantsika ho mpanabe araky ny tokony ho izy, mpitaiza an'ireo ankizy ireo, dia ilaintsika ny mianatra amin'ilay mpampianatra lehibe. Ilay mpampianatra modely dia Kristy izany, mianaramiko izany hoe raiso ho mpampianatra aho. Ary mbola averiny izany ao amin'ny Jaona 3:13. Ao amin'ny Jaona 3:13 ry havana dia lazainy ao ny amin'ny maha modely azy, ohatra izay napetrany ho antsika. Vakitsika ny 15. Fianarana no nomeko anareo mba hanaovanareo araka izay nataoko taminareo. Fianarana izany hoe ohatra amin'ny teny hafa, ohatra no nomeko anareo. Izany hoe ilay fampianaran'i Kristy izany eto dia miorina amin'ny fanomezana modely, miorina amin'ny fanomezana ohatra. Ka ny fampianarana ao an-tokantrano ao dia fampianarana tokony mifototra be dia be amin'ny modely, amin'ny ohatra izay apetratsika ray aman-dreny. Izao manko zava-doza raha ohatra ka zavatra ray no tenenin'ny vava kanefa zavatra hafa no atao, ary izany dia mahatonga ny ankizy ho sahiran-tsainany amin'ny hoe inona ary no tokony atao, ilay nilazainy ve sa ilay nataony. Fa tokony hifanaraka izay lazaina sy izay natao. Ka ohatra no anatanterana izany, fanomezana modely no anatanterana izany, ary izany no tena fampianarana avo indrindra, fampianarana mahery vaika indrindra dia ny fampianarana amin'ny alalan'ny ohatra izay apetraka, amin'ny alalan'ny modely izay atao. Raha tiana ny ampianarana an'ireo ankizy ireo zavatra anankiray dia ho antsika ray aman-dreny izany dia tokony ho modely ny amin'izany, modely arahana. Ka izao tsy vitan'ny tenantsika manokana izany amin'ny herin'ny tenantsika, fa ny zavatra mahafinaritra eto dia izao hoe mianaramiko ianareo. Izany hoe Kristy izany no mampianatra antsika, azahoantsika mampianatra. Ary ny apôstôly Paoly ry havana no nanatanteraka an'izany, izy dia mpampianatra mpanabe lehibe tokoa teo amin'ny fiangonana. Ka izao no lazainy ao amin'ny Koritianina 1:1 ary ny 1:1. Koritiana 1:1 ny 1:1. Aoka anaka ianareo dia tahaka ny anahafako an'i Kristy. Aoka anaka ianareo, izany hoe mianara amiko, raiso ny modely, izany hoe mandray ny tenany modely izany ny apôstôly Paoly eto, hoe raiso arao ny lesona izay omeko anareo, aoka ampiarina izany lesona izany, modely ny apôstôly Paoly. Ary hoy izy hoe arao izany ohatra apetrako izany, omeko anareo zany modely izany. Ary mba azahoany manatanteraka an'izany dia omeny eto ny tsiambaratelo, ary izany tsiambaratelo izany dia tsiambaratelo ho antsika tsiraray avy ihany koa. Izao no voalazany eto: aoka anaka ianareo dia tahaka ny anahafako an'i Kristy. Izany hoe makatahaka ny Kristy isika, mba hahatonga antsika ho modely ho an'ireo ankizy. Zay zany ny tsiambaratelo izay tokony ho raisitsika, mba azahoana manatanteraka an'izany rehetra izany. Efa nodinitsika teto ireo fampianarana mivelatra eo amin'ny lafiny ara-panahy. Ilaitsika ny maka an'i Kristy modely eo amin'ny fampianarana amin'ny lafiny ara-panahy, eo amin'ny lafiny ara-tsaina modely Kristy, eo amin'ny lafiny ara-batana modely Kristy, eo amin'ny lafiny ara-piarahamonina modely Kristy. Makazo ohatra isika, amin'izay ihany no azahoantsika manome ohatra araka ny tokony ho izy ho an'ireo ankizy. Ary zany ry havana, zany ny tena fanabeazana mahomby indrindra. Indraindray tsy mahomby ny fanabeazana satria tsy ampy izany fanomezana modely izany. Ary dia manjary mikorotana ny sain'ny ankizy satria tsy mazava le modely. Mety zavatra ray no lazaina kanefa zavatra ray ny atao. Efa nambarako izany teo aloha, fa ilaina ny mampitovy
an'ireo, mampilahatra an'ireo zavatra ireo, ka na ny atao na ny lazaina dia mifanaraka tsara ireo. Ary zany no ohatra nomeny Kristy. Kristy dia izao zay zavatra ny lazainy dia zay no nataony. Ary zany dia azontsika tanterahana satria izy no manome antsika hery azahoantsika manatanteraka an'izany. Koa voalaza eto zany amin'ny hoe Kristy ny modely ho antsika. Izy no mpanabe, izy no ohatra. Ary dia ilaintsika no makatahaka an'io modely tanteraka io, fanaperana io, mba azahoantsika ihany koa manome ohatra an'ireo ankizy ireo. Ao amin'izany sekoly fanabeazana fototra izany dia ny ankonina sy ny tokantrano izany. Koa izay ary no fototra. Izay ny fiofanana lehibe izay ilaintsika, dia ny fiofanana izay omeny Kristy, makatahaka an'i Kristy. Manaradia, efa ny anarantsika ny amin'izany hoe manaradia an'i Kristy. Koa andeha ary, andinika indray isika ny amin'ny taranja, efa misy taranja vitsivitsy zay ny efa nidinintsika tamin'ny lasa. Fa androany dia ampina indray ny taranja zay ianarana ao amin'izany sekoly fanabeazana fototry ny tokantrano izany. Dia ny fanabeazana an'ireo ankizy ireo. Ao amin'ny Mika ry havana no ahitantsika an'izao teny izao. Ao indray no ahitana taranja mahafinaritra, ary raharahana izany dia isy vokany lehibe tokoa eo amin'ny fiainana, ity taranja lehibe ity. Ao amin'ny Mika 4:9 ary ny 5:9. Ny 5:9 izao no voalaza eto. Io zany ny taranja zay dinintsika androany. Ary ilaintsika ray aman-dreny ny mianatra n'izany taranja izany, zany hoe manao fanomanana tahaka ny sekoly rehetrarehetra, ny mpampianatra mahay sy azo antoka dia manao miomana tsara izy alohan'ny ampianarana. Ka izao ho antsika ray aman-dreny dia mianatra an'izany taranja izany isika, mba azahoantsika mizara an'izany amin'ireo mpianatra ao amin'izany sekoly fanabeazana fototra izany, dia ny sekoly ny tokantrano izany. Izao no fanambarana eto. Ry olombelona eto zany dia azo aseho hoe ao anatin'izany ry ray aman-dreny, izany hoe ho antsika ray aman-dreny zany. Dia izao no voalaza eto. Ry olombelona, tsika rehetra, efa naseho anao izay tsara. Izany hoe ny taranja lehibe izay dinina sy ampiarina dia izao izay tsara. Izany hoe zay zavatra tsara rehetra tokony miorina amin'ny zavatra tsara, hatsarany toetra, miorina amin'ny fomba fiteny mihaja tsara, izay tsara fa tsy ny zavatra ratsy akory. Efa naseho anao izay tsara, mikatsaka ny tsara, mikatsaka ny soa, mikatsaka ny mety. Izany no tokony hanjaka ao an-tokantranonao, fitadiavana izay tsara. Ary zay zavatra atao dia tokony mba hiezana, mba ho tsara. Ny teny atao mba ho tsara, feno fanajana, feno fahamarinana, mba ho tsara. Ny zavatra atao, ny asa zay atao, na ataontsika hoe zavatra madinika, na ny fikarakarana tokantrano zany, ny sakafo, ny fanasana vilia, ny fampirina trano, izany rehetrarehetra izany dia miezaka mba ho tsara. Izany hoe mikatsaka zay tsara, mitady zay tsara, manao zay tsara. Efa naseho anao zay tsara. Kanefa mihoatra an'izany zavatra voalaza eto. Izao no fanambarana. Efa naseho anao zay tsara, sy izay ilain'i Jehova aminao. Izany hoe ny zavatra tianambara eto zany dia hoe zavatra ilain'i Jehova, takian'i Jehova. Jehova mihitsy no milaza hoe ataovy io. Izany hoe tsy zavatra zay hoe za tsy tianao an'izany, zavatra maivamaivana anie izany. Tsy ry havana, tsy zavatra maivamaivana ity taranja ity, fa Jehova mihitsy no mitaky an'izany. Jehova mihitsy no mila an'izany. Apetraka zany zay zavatra zay. Tsara, ilain'i Jehova. Mazava zay zavatra zay.
de toizana ny vaky teny de zao zany le izy de izao ihany ny anao no marina sy ny otia famindrapo ary ny anaraka an'Andriamanitra ao amin'ny fanetrentena. Milatra zany eto zao ny taranja mafonja izany zay ampianarina ao amin'ny sekoly de ny ao an-tokantrano zany ny tsara zay takiany Jehova zany rehetrarehetra izany de inona moa zany de lazainy eto le izy de zao ihany ny anao ny marina. Zay ny voalohany ny anao ny marina ampianarina ny ankizy izany ity hoe fanaovana ny marina ity fahitsiana ity, tsy mandaingalainga, tsy mamitapitaka fa izao zay zavatra lazaina de marina, fahamarinana, manao ny marina, tia ny marina, izany rehetrarehetra izany zany no ilaina. Ka izao mba zahotsika mampianatra ny marina ry havana, ry ray aman-dreny malala de zao ilaintsika manao ny marina. Azao anie Kristy lay mpampianatra modely de laza izy hoe izy no fahamarinana, izy no fahamarinana sy fiainana, izy no fahamarinana, zany hoe Kristy no fahamarinana. Ka izao makatahaka ny Kristy isika de isika ray aman-dreny zany de tokony mba hanao ny marina ihany koa. Tandremo ry havana ny mampianatra ny ankizy somary amitapitaka, ohatra hoe misy olona mitady eo ambaravarana de hoe izany eo de lazao hoe tsy ao ndana lazao fa tsy ao inona moa no atao am'izany zavatra izany, nefa ao isika de lazaina ny ankizy hoe lazao fa tsy ao izy. Zany hoe misy fampianarana andainga zany zay zavatra izay, tsy marina zay zavatra izay, misy akony zay zavatra izay, ohatra ratsy zay zavatra izay. Misy zavatra zay atao ndraindray tsy eritreretina ny mety ho vokatra zany zavatra izany, zava-doza izany. Ka ilaitsika zany ny manao ny marina amin'ny fahitsiana ao an-tokantrano ao, any am-piasana any, eo amin'ny mpifanolobodi-rindrina, ao amin'ny mpiaramonina dia ilaina ny marina ary ny ankizy dia mijery an'izany ity zavatra ty de tsy zavatra lazain'ny vava ihany fa iainana ny tena mahery vaika, mijery an'izany fanaovana ny marina. Zay zany ny tadiavin'Andriamanitra amintsika, fanaovana ny marina. Isika aloha zany noho ny fahasoavan'Andriamanitra dia manaova ny marina, aoka mahitsy. Ary raha nisy zavatra tsy nety, zany hoe nanao zavatra tsy marina isika na somary latsaka tamin'izany isika de zao tokony hifonana amin'Andriamanitra izany ary manapa-kevitra ny amin'ny hoe manomboka am'izao kosa dia anao ny marina ary mangataka amin'Andriamanitra mba hanampy antsika amin'izany, mba ahatonga atsika hanao an'izany marina izany. Tokony ho marina ny ray aman-dreny ary ianaran'ny ankizy izany. De zao rehefa manao an'izany isika de afaka mitaky amin'ireo ankizy ireo izany fahamarinana izany. Izany hoe takiana amin'ny ankizy mba hilaza ny marina mandrakariva izy ireo, fa tsy ekena mihitsy sy aoka tsy andefitra ny amin'ny hoe mandaingalainga na mamitapitaka satria mampidi-doza izany. Raha zany ny zavatra iainana ao an-tokantrano ao dia ivoaka izany ary mitombo am'izany dia zava-doza no terak'izany zavatra izany. Fampianarana ny marina, filazana ny marina, ino anafaka antsika. Raha izany ihany manko, raha izay fotsiny aza no mpiarina de miova mihitsy ny ao an-tokantrano ao ary miova ny fiarahamonina satria samy milaza ny marina daholo ny tsiraray avy, ialana ny laingalainga, ialana ny fitapitaka, ialana ny zavatra filazana ny zavatra tsy mitombona fa ny zavatra marina no lazaina. Eto zany dia takian'Andriamanitra izany, ilain'Andriamanitra izany hoe manaova ny marina, fahamarinana, zay no lazaina eto, sy ny oti famindrapo. Zay ny taranja manaraka, zany hoe fitiavana famindrapo.
Famindra-po ry havana dia zava-dehibe. Tsy misy hitateraka eto ambonin'ny tany. Ka izao mila famindra-po. Rehefa misy olona zay nanao zavatra anankiray ary matsapa n'izany fatosoana izany izy ary manapa-kevitra ny amin'ny hoe noho ny fahasoavan'Andriamanitra dia tsy hanao an'izany intsony, dia omena famindra-po zany. Famindra-po ary mamela azy. Marina fa misy olona izay manao zavatra mety sy mibebaka izy na mifona amintsika dia tsy tokony hitazona lolom-po ao anaty fa avela izy. Fa ny voalaza eto dia zao, eo amin'ny fifandraisana ao an-tokantrano ao dia ilaina izany famindra-po izany. Famindra-po eo amin'ny fifandraisana any am-piasana dia ilaina izany fifandeferana sy famindra-po izany. Eo amin'ny mpiara-monina ilaina izany. Amin'ny toerana rehetra dia ilaina izany. Zany hoe ilaina ny marina. Ilaina izany zavatra izany, kanefa ilaina ihany koa ny ho tia famindra-po, mamindra fo. Ampianarina ny ankizy izany fahaizana mamindra fo izany. Zava-dehibe io ry havana. Zay zany ny taranja voalaza eto. Taranja eto dia le voalaza eto hoe inona daholo araky ny fahitantsika, ny hanao ny marina sy ho tia famindra-po. Ary voalaza eto ny amin'ny hoe ary ny anaraka an'Andriamanitra ao, manaraka an'Andriamanitra. Taranja anankiray io efa nidinitsika ny amin'izany eo amin'ny fanabeazana ny ankizy, dia ampianarina ny ankizy anaraka an'Andriamanitra. Satria ny fanabeazana tsy amin'ny fanarana an'Andriamanitra, tsy miaraka amin'ny fanarana an'Andriamanitra dia pokaty, marefo ary irotana izany. Fa raha ampiarahana amin'ny fanarana an'Andriamanitra kosa izany, dia ateza dia ateza ary aharitra izany. Koa izao ry havana, hita eo zany le taranja. Misy anankiray eto ny amin'ny hoe amin'ny fanetrentena. Hodinitsika amin'ny manaraka izany. Ny taranja anankiray lehibe dia ny fanetrentena. Ampianarina ahoana moa no atonga an'izany ho zava-misy eo amin'ireo taranaka. Ahoana ny iainana an'izany? Ianarantsika izany taranja izany izay ianarana ao amin'ny sekoly. Fa ny amin'ity androany ity kosa dia izao, tadidio fa Kristy no modely. Ary isika ihany koa dia tokony modely makatahaka ny Kristy ary afaka manome modely an'ireo taranantsika efa fanabeazana. Ary ho anareo ankizy dia izao anie, ho anareo ihany koa izany raiso Kristy modely. Aleoko ampiarina izany zavatra izany eo amin'ny fiainanareo, ho an'ny tanora izany rehetrarehetra izany. Fa ho antsika ray aman-dreny, adidy lehibe izany. Ary ny taranja izay dinina mazava eto, dia ilay voalaza eto dia ny hanao ny marina. Hanao ny marina ary tia famindra-po ary manaraka an'Andriamanitra. Ry havana, manan-karena ny fanabeazana amin'Andriamanitra. Ary ilaintsika ny mifandray amin'ny fototra izany fanabeazana izany. Ka andeha ary vavaka isika. Ray eo, misaotra anao zahay satria nanome an'i Kristy ho modely ianao. Ampio izahay mba hakataka azy. Azahoanay manome modely ny hafa ihany koa. Mifona aminao zahay satria mazana nandray tsy ampy izany eo aminay. Mangataka kosa izahay meo anay ny hery azahoana manatanteraka an'izany. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.